Eo anatrehan'ny zava-misy amin'izao fotoana izao sy ireny tranga voatselakory izay tetsy amin'ny oniversite n'Antananarivo ireny dia manohitra ny fanakorontanana eny amin'ny anjerimanontolo ny mpianatra ho azy ireo dia tokony hianatra mpilaminana ny mpianatra amin'ny mampianatra azy ary tsy ekena izy ireo ihany koa ny medisiny ny taona fotsy. Manoloana ny zavantsanga tetỳ amin'ny oniversite omaly fa enina ambin'ny folo ny volana mey valo ambin'ny folo sy roa arivo izay fikambanan'ny mpianatra pedagogika sy regionaly dia manao izy vao fanambarana izao. Tsy ekenay ny fidirana an-kerina dia ty amin'ny oniversite na iza izy na iza ka mety hitarika korotana sy savorovoro amin'ny fahatapahan'ny fianarana amin'ny asam-pampianarana ary sanatria hiteraka ny taona fotsy. Tsy ekenay ny olona misandoka ho mpianatra nefa dia tsy mpianatra akory ka mitarika ny fanakorontanana ety amin'ny tontolon'ny anjerimanontolo. Tsy ekenay ny fanaovana politika atao anatin'ny faritrin'ny oniversite na avy amin'ny iza izy na amin'ny avy amin'ny iza. Manantena hatrany izahay mpianatra mba hisian'ny fitohizan'ny fampianarana.